Ny loha hevitra ny tenin'Andriamanitra izay rahantsika mijery androany dia hoe tsy tokony ny ampitso isika, tsy mamaritra ny ampitso isika. Amen. Ampahenezo an'izay aloha namanao teneno hoe tsy tokony ny ampitso isika. Ohatran'ny androany zao, nareo zao nanatena daholo hoe dia andihy dia hira, tsy tokony ny ampitso isika. Tsy fantatrareo mihitsy hoe tonga dia toriteny zao mandeha. Zay le izy, tsisy mahalala mihitsy ny fitrangany ny 2 minitra, ny fitrangany ny ampitso, le ampitso tiana tenena tsy voatery hoe mialana amin'ny foana, fa ny rehefa aveo no avy zany dia tsy afaka mamaritra an'izany ianao. Amen. Ny amin'izao fotoana itenenana izao no fantatrao, fa raha ny rehefa aveo tsy fantatrao zany, tsy afaka mamaritra an'izany tsika, tsy tokony izany tsika. Tamin'ny zaresaka ho any Mayotte nanao an'ilay filazana tamintsika teto fiangonana hoe amin'ny talata andeha ho any Mayotte. Dia betsaka angamba fa mety tsy miteny amiko fotsiny ny olona nahita ny Alarobia sy ny talata arivo, dia mety tsy miteny hoe mpamanday koa ny pasitera. Lazainy fa andeha ho any Mayotte izy ary mbola toriteny taoka eo izy tamin'ny Alarobia. Tsika fotsiny nataony mivavaka ho an'ilay talata, fa tsy tokony ny ampitso tsika. Tampotampoka teo dia aminy indray le volonako noho ny antony samihafa dia lasa lakamisy indray aho vao nandeha. Tanareo amin'izay le izy tsy fantatrao mihitsy. Zahay tsy nanam-po, tsika tsisy nanam-po, fa tonga rehefa le izy dia hoe lakamisy indray zany vao mandeha, dia zay le izy zay. Azonareo dia ohatran'izany mihitsy ny Baiboly tena mampianatra atsika fa tsy tokony ny ampitso. Jereo keo no ohabolana toko 7 ohabolana toko 7 dia ny andininy voalohany any ny raisitsika rehefa hitanareo azafady. Zao no voasoratra ohabolana toko 7 dia ny andininy voalohany. Dia zao no voalaza ny tenin'Andriamanitra: aza mirehare ny amino ampitso ianao, fa na dia ny avoaka ny anio aza tsy fantatrao. Amen. Aza mirehare ny amin'ny ampitso ianao, fa na ny avoaka ny anio aza tsy fantatrao. Tsy afaka miankina amin'ny raha-pitsotsika, tsy afaka mirehare falana ny amin'ny ampitsotsika, tsy afaka matoky tena ny amin'ny ampitso isika, satria na ny avoaka ny rehefa aveo ary tsy fantatritsika. Tsy maintsy mandeha amin'ny fanerenena foana zany tsika amin'ilay fiheverantsika amin'ny fotoana, satria tsy mahalala ny raha-pitsotsika. Aza mirehare ny amin'ny ampitso ianao, fa na dia ny avoaka ny anio aza tsy fantatrao. Amen. Tena tiako entinao mody mihitsy ny tenin'Andriamanitra dia mampaherezo mihitsy aloha namanao hoe vakio ny Baiboly raha ohatra ka sadina. Aza mirehare ny amin'ny ampitso ianao, fa na dia ny avoaka ny anio aza tsy fantatrao. Atenenao manamanao kaikinao zay zafady. Dia androany misy zavatra vitsivitsy izay matsoahantsika amin'izay hoe inona zany ny dikan'izany ho atsika. Zany hoe aza mirehare ny amin'ny ampitso zany, inona ny dikany hoe aza matoky tena ny amin'ny ampitso zany, inona zany ny tokony ataontsika ao anatin'izany. Ao amin'ny Jakoba toko 4 dia jerentsika ny 7 ny teboka voalohany. Jakoba toko 4 dia ny 3. Lavalava moa le ao amin'ny Jakoba fa tsy manina vakitsika tsara amin'izay azotsika. Toko 4 ny 3 dia vakina ka hatrany 7. Zao no lazana: ianareo izay manao hoe anio na ampitso dia akany ananiny zahay ary hitoetrany herintaona, ka hividy sy hivarotra ary ahazo tombom-barotra, kanefa tsy mahalala no ampitso ianareo. Inona moa ny ianareo? Fa zavona ihany ianareo izay miseho vetivety dia levina. Fa aleo manao izao: raha sitrapony tompo ka velona izahay dia ataonay izao na izany. Fa izao dia mirehare amin'ny fahasahinareo ianareo. Ratsy ny firehareana rehetra toy izany
ko izay malalanao soa nefa tsy manao dia eloka ho azy izany. Jakoba zao dia mampianatra antsika mihitsy hoe ny zavatra rapitso tsy fantatsika mihitsy ny trano. Azonareo dia mampianatra antsika ny tenin'Andriamanitra hoe mila manetry tena foana zany ntsika ny amin'ny fikasantsika rehetrarehetra, ny amin'ny projet izay apetraka ao rehetra ho an'ny rapitso dia mila manana faneretena foana ianao manankina n'izany eo anatrehan'Andriamanitra. Amen. Tsy afaka mitombo teny fantatra amin'izany ntsika fa mila miankina foana. Dia hoy Jakoba hoe alao foana miteny hoe raha sitrapon'ny tompo dia zao no ataoko rapitso, raha avelan'Andriamanitra dia zao no ataoko rapitso, raha izay ny fitondran'Andriamanitra dia izay ny ataoko rapitso. Paoly engesy efa zavatra ohatr' izany foana nanao projet lasa ataon'ny olona inona ho esoeso teny ary le izy amin'izao hoe andraso Paoly. Ianareo le fiteny andraso Paoly enge ka i Paoly miteny foana amin'ilay olona ho avy raha sitrapon'ny tompo tsy tonga ihany izy, enim-bolana atoriana tsy tonga izy, herintaona tsy tonga izy, satria izay le fitondran'Andriamanitra tsy fantatra ny rapitso. Dia mamaky an'iny ireny zany ny olona hoe andraso Paoly tsy ho avy akory izy, mara amin'ny tena marina izay le sitrapon'ny izay le fitondran'Andriamanitra. Dia mianatra mihitsy koa tsika manety tena ohatran'izany amin'ny fiainana. Raha sitrapon'ny tompo dia zao no atao. Aza mba be projet fotsiny mandeha rery zany fa mandehana foana miaraka amin'Andriamanitra, mandehana foana miaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra fa tsy fantatrao izay asehony rehefa avy eo e. Amen. Tanareo tsara nefa indraindray dia be fikasana dia be fikasana tsika zanak'olombelona fa tsy araka rehetrarehetra zavatra zangana iray. Ankino amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny fiainanao rapitso. Amen. Ankino ampelatana ny Jesosy foana ny fiainanao rapitso. Na ny zavatra farany izay azonao antoka indrindra zany teny aminareo rehavan'izay manatrika fa tsy fantatrao ny fikafian'izany. Io fahasalamanao faran'izay azonao antoka hoe ianao androany salama tsara fa sanatria nge rapitso afaka miova tena tsy araka rehetrarehetanao mihitsy eo. Ankino amin'Andriamanitra foana. Izay no mahatonga hoe ny kristianina mahatakatra an'izany dia azoto hivavaka, azoto hanankana ny fiainany amin'i Jesosy izy, azoto hiantso an'Andriamanitra. Izany misy zavatra tonga ho an-tsaina hoe tokony atao dia ankinony amin'i Jesosy foana, apetrany amin'i Jesosy foana. Amen. Isany misy zavatra na kely na be satria tsy fantatrao rehefa avy eo dia ankinonao amin'i Jesosy foana. Na andeha hiantsena ary ianao dia ankinonao amin'i Jesosy satria tsy fantatrao izy zavatra mitranga eny an-dalana eny. Aza mirehireny amin'ny ampitso ianao fa na ny avoakany anio aza tsy fantatrao. Amen. Misy fomba fiteny indray andro nandalo tao Nataly Asiera any Anosikely any Madagasikara io antsoinareo hoe Asiera Saint-Pierre. Dia taon'ny Asiera dia mandeha amin'ny couloir tsy haiko izay nahita an'iny mandeha amin'ny couloir ianao zany miditra dia misy teny ohatr'izao apetaka farmasena hoe l'homme propose, Dieu dispose. Mbola tsara, mbola kely aho nahita zany. Tsy azoko tsara moa ilay teny iny ary dika zany. Fa izay ilay izy, ny fikasana dia an'olombelona. Andriamanitra ihany tokony teny farany amin'ny zavatra rehetrarehetra. Andriamanitra ihany no mandamina ny zavatra rehetrarehetra. Amen. Dia ankino mazotoa manankina ny fiainanao amin'Andriamanitra. Dia mazotoa manaiky ny sitrapon'Andriamanitra foana ny fiainanao. Tokony tena ho fomba fitenintsika mihitsy, tsy hoe fiteny fotsiny. Rehefa tena izy raha sitrapon'ny tompo dia zao fa tsy tena zay. Rehefa avy eo tonga ary ilay sitrapon'Andriamanitra menanenina indray ianao. Nefa ianao ihany no miteny hoe raha sitrapon'ny tompo dia tonga any ahy e. Tena olana be tsasa tokony nakareto fa izay zany. Sitrapon'ny tompo zany dia tsy tonga ianao. Zaho maiza manaiky, maiza mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra. Sakatra ny saina angambana. Fantatsika angamba ilay tovolahy kely tena navavaka teto foana ny Noël. Tena mahagaga ny sitrapon'Andriamanitra tamin'izy zazakely. Ny fihetsony ny olona azy eo l'hôpital dia hoe le petit miraculé. Miracle mandeha zazakely efa hoe ho faty. Fa Andriamanitra ihany tokony hampitso. Mivavaka-tsika nanakina tamin'Andriamanitra. Andriamanitra ihany tokony hampitso. Amen. Rehefa izany ny ataonao dia ho feno fiadananao ara-lavy ianao.
Nina zavatra mitrano efa manantona ny fiainanao amin'ny tompo ianao, manaiky ny sitrapon'Andriamanitra ianao, manaiky ny fitondran'Andriamanitra. Amen. Amen. Tsy fantatrao ny asehoana rehefa aoka eo am-pelantanan'Andriamanitra ny zavatra. Azanakely nampianarin'ny tompo antsika rehefa mivavaka izy misitra atao aneny ny sitraponao tia tany taky ny any an-danitra azonareo tsy le hoe tia tany taky ny any an-danitra le ihany misy sary tao amin'ny Facebook tsara tao rehetra le estrade dia nisy nanao commentaire hoe sur la terre comme au ciel la marne. Tsy izay le izy fa taka ny fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra ny an-danitra dia aoka koa ohatran'izany mihitsy amin'ny fiainana eto an-tany hoe ho atao ane ny sitrapon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao isan'andro isan'andro. Amen. Izay zany ny zavatra voalohany izay raha sitrapon'ny tompo. Ankina amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny fiainanao rehetra. Ny zavatra faharoa azontsika tsoahana amin'izay famarinan'izay koa dia izao hoe aza ampendrasina rapitso izay zavatra azonao atao androany. Amen. Tenenin-dray ary namanao akaikinao azafady aza ampendrasina rapitso izay zavatra azonao atao androany. Amen ve? Hitanareo fa be lehibe mihitsy ny olona amin'izao fotoana izao zavatra azony atao androany fa andraso lavo. Misy hira eto dia andraso lavo zao foana raha tsy tonga ihany le izy, tsy atao ihany le izy satria ampendrasy. Fa indraindray tsy ny olona tsy mivavaka ihany fa isika piny koa aloha indraindray dia tena mampiandro ho amin'ny rahampitso ny zavatra tokony ataontsika izany dia tsy fahendrena izy zany satria mandohatra n'le hoe aza mirehirena tsy fantatrao akely. Rehefa azonao atao androany dia raiso aloha hoe androany zany sitrapon'Andriamanitra matoa mbola aza miandro ny rapitso fa tsy fantatrao nge fa le mora levontsika ozy mba mampieritrapona azy olona ve dia mety levony fa tiany Jakoba aseho mihitsy tsisy dikany antsika tsisy dikany ny aintsika vetivety foana io dia miala rehefa tian'Andriamanitra esorony tsy manahirana an'Andriamanitra mihitsy io. So nareo mietrehitra dia mbola mila méditation profonde mihitsy ange Jesosy vao manala ny aiko vetivety mandalo aza ampendrasina rapitso izay azonao atao. Dia anisan'ny zavatra voalohany amin'izany aza ampendrasina rapitso ny fanaovan-tsoa azonao atao androany. Jereo eo amin'ny obolana 27 3:27 azafady obolana toko fahatelo dia ny andininy 7:20 misy ten'Andriamanitra mahatsikaiky obolana toko fahatelo ny andininy 7:20 dia zao nolazay obolana 3:21 3:27 pardon 3:27 aza mamihana ny soa amin'izay tokony omena azy raha azo ny tananao atao ihany. Aza manao amin'ny namanao hoe mandehana ka avy indray fa rapitso no omeko kanefa manana ihany ianao. Amen. Aza manao amin'ny namanao hoe mandehana ka avy indray fa rapitso omeko anao nefa manana ihany ianao. Ry havana izay manatrika eto ny soa azonao atao amin'ny olona androany aza ampendrasina rapitso. Aza ampendrasina rafakapitso na hoe alao fa amin'ny herinandro ambony alao fa amin'izao tsy tompony izany ianao ny androany aloha ny eo am-pelantananao dia ataovy izay azonao atao androany aza miandro rapitso. Amen. Tena be lehibe mihitsy ny olona matanareo ny mpanan-karena mahatonga ny Jakoba koa menomenona ny mpanan-karena ary manantatra hoe engane matsotaka izany ny kristianina mangataka avance le mpiasa fa hoe marary tampoka na ohatr'izany dia ao anao zany mpanan-karena tsy mety fa mifarany volana ihany dana miasa nefa mba mitaraina zany ty mpiasa ty hoe miditra hopitaly ane mivadiko hoe tsisy volana zay nisy problème nefa karaha omena ihany omenao ihany enge iny ny fampiandrasanao iny amin'ny farany volana tsy hoe nampiandrasiko izy dia lasa tombo avroeny tao anaty poketrako tao. Azonareo fa frère ihany fotsiny ary zay nefa tsy araka an'Andriamanitra
Zay rehefa tsy akasitrahana zay azonao atao androany androany atao. Amen. Aokatsika kristianina tsy manao amin'ny olona mihitsy hoe misy olona tonga any aminao mangataka fanampiana. Misy fanampiana hitadiavan'ny olona anao mety amin'ny lafiny be dehibe, dia ianao le manao hoe eny ary farampitso hoe. Nefa tsisy antony manamarina an'izay akory. Tsisy antony afaka anohananao an'izay raha mba misy antony iray moa ka ahoana. Hoe za tena tsy maintsy mbola zao, tsy antony izany, fa indraindray tena tsisy antony mihitsy. Tanareo le hoe katy efa mindrana ty amiko dia zay tiako atao. Raha riva miverina e! Amin'izao ry havana izay aza mirereny amin'ny ampitso sady tsy araka an'Andriamanitra izany no tsy mety. Rehefa afaka manao ianao zao amin'izao tsika miteny zao, dia atao zao tsika miteny zao. Rehefa afaka mampindrana ianao raha misy olona mindrana, dia zao mampindrana fa zao ihany herinandro ianao meko nefa ao misy ao. Tao hitina fotsiny iny hoan'ny gararaka. José ny teny zavatra n'izany mampisambola. Manaova soa manahafa ny rainareo izay ny an-danitra, izay mampisambotra ny malahelo dia ahoana izy? Mampisambotra ny Jehovah. Izany ange Andriamanitra nanaovana amin'ny zavatra anankiray. Aza ampiendasina rahampitso. Mety misy amintsika ireo nga misy olona tena nangataka fanampiana aminao mihitsy. Afaka manao ianao, fa ianao le manao hoe raso aloha amin'izao. Androany Andriamanitra miteny mivantana aminao zao dia zao atao rehefa mody. Rehefa avy eo dia raiso ny fanapakena, aza ampiendasina rahampitso. Amen. Efa misy olona marary mitaraina aminao ka resy lahatra ny fonao hoe hanome araka an'Andriamanitra, aza ampiendasina raha afaka pitso sao maty tampoka ny marary iny zay voalozana ianao. Fa ombeo mampisabora manampy raha afaka manao an'izany ianao anio. Amen. Teneno namanao anio tsika no manao soa. Zay anio tsika no manao soa rehefa afaka manao. Za tsy miteny akory hoe mandehana mitrosa zany rehefa tsy afaka manao. Rehefa tsy afaka manao ianao dia tsy afaka manao ianao. Ozy Paoly hoe raha misy fanomezana ao amin'ny Korintiana faharoa dia arak'izay ananana, arak'izay ompelan-tanana no hanomezana. Raha tsy koa zany hoe tsy manana ianao dia lasa mihitsy ianao mitrosa. Tsy mety zany. Tsy ara-baiboly koa zany, arak'izay ananana, arak'izay ompelan-tanana no hanomezana. Tsy mamorona ianao. Rehefa tsisy dia tsisy, tsy fahotana anao miteny hoe tsy misy. Ao hoe zay ry havana izay manatrika. Zay ihany ny teboka voalohany hoe anio no manao soa atsy rahampitso. Aza ampiendrasina rahampitso ny fanaova-tsoa. Ny faharoa ao anatin'io dia aza ampiendrasina rahampitso ny famelan-keloka. Jereo ao amin'ny Matio 5:5 teny andiny 5:20. Matio 5:5 dia vakina ny andininy 10:20. Dia raha ohatra ka hitantsika dia zao mivakina amin'ny anaran'ny Tompo Jesosy Matio 5:25. Mihavana faingana amin'ilay manana ady aminao raha mbola miara-dia aminy ianao. Fandrao ilay manana ady aminao hanolotra anao amin'ny mpitsara, ary ny mpitsara kosa hanolotra anao amin'ny inona izany izy? Mpamatotra. Ka atao ao an-trano maizina ianao. Lazaiko aminao marina tokoa. Tsy ho afaka ao mihitsy ianao. Ambara-pandohanao ny vary ray vety farany indrindra. Mihavana faingana amin'ilay mananady aminao. Ny fakapana lehibe zany dia tsy le hoe misy olona mananady amintsika akory. Misy ny teny hoe raha olona ray fotsiny teto ambony tany dia tsisy olana mihitsy izy. Rehefa manomboka olona roa teto ambony tany dia efa manomboka misy olana. Jereo tsara Damaseo efa manomboka mifampihetsina. Taniana hoe inona zany nataonao ry lehilahy? Mozy izy hoe rehefa tonga zany eva tsy za mihitsy tompo. Eva io izy rehefa ninana teo tsy niteniteny. Eva natonga teo efa mifanirininika teo izy mivaly. Eva koa moa tsy nahitsy zay lana dia mianarana iray nasiny dia tany mianarana ny tompony nandrehatra. Roa dia efa misy olana. Telo vao maika amin'ny tompo. 1 miliary atao ambony tany tsy maintsy misy olana foana zany. Azonareo le izy na tsika samy zanak'Andriamanitra dia hoe misy olana tsy mitovy eo zao. Fa zao ny ampianarana hoe mihavana faingana. Amen. Mba teneno indray amin'ny namanao aloha zay. Tena paherezo matetika mihitsy izy sao matory mihavana faingana.
hitanareo ny zavatra anankiray rehefa manomboka godona elaela dia lasa masiso. Zay dia izy. Misy olona nampitondra nofon-ken'omby tsara tarehy avy any Madagasikara rehefa. Tena steak, le steak gasy le tena tsara hen'omby tena mety tsy mahita ty reno mihitsy. Raha mahita renao ty dia 20 € ny kilo an'ilay sahirana eny ianao hividy ave sa tsy. Ray barikety io, tsara karakara. Dia arak'ilay hoe tsy fantatra ny ampitso teo za le nitondra azy annulé les vols. Rehefa annulé les vols dia nalefanireo tany amin'ny hôtely tonga tany amin'ny hôtely tany tsisy le frizidera majery. Ohatra n'to frizidera tsy mamely akory le frizidera kely tsisy mangatsiaka akory ao anatiny. Teo zany tsy maintsy nijanona teo le steak. Rehefa tonga taty Alareny eo, inona zavatra mitsanga satria kobonina ataony na masiso le steak tsara. Io ange io ady io rehefa kobonina arakaraky ny kobonanao me masiso hoe. Azotsika le fonao zany tokony mba ho maimbomaimbo fotsiny rehefa misy azy. Lasa tena masiso tsy azo iainana io. Noho izany ozy Jesosy hoe faingana, mihavana faingana amin'le aza mamandrimandry manandrara. Tao faingana mihitsy andropaty. Aza ampiandrasana rapitso ny devoly zao. Ny devoly aloha dia rehefa tsy vita ny miteny aminao hoe aza mamely ianao na aza miambana ianao dia ozy mihavana ary fa andraso kely fa tsy tokony rapitso. Amen. Zay ke tena nahita olona ohatr'izany. Tsy niavana izy maty le ray. Maty le ray iny amin'izay vao mijaikojaiko le anankiray tsy hita mitsony izay atao. Lasa misotro kely mihitsy ary izy. Satria tsy hita izay atao malahelo izy hoe tena adikanina ina azonareo le izy tara le fotoana tsy tompony ny ampitso anio riavana. Tsy voatery ho faty foana le olona manana aby aminao fa tsy fantatrao ny rapitso dia ataovy androany zay tokony amboary. Ny fihavanana tsy mety amboary androany. Amen na ve? Amen. Vady rehetrarehetra manatrika tokoa metsika lesona kely ianao. Raha vao misy disadisa androany ny amboary fa tsy hoe amin'ny herinandro akory. Androany raha misy olona tena tokony mailaka mihitsy miavana rehefa misy disadisa kely dia ny mpivady. Satria ireo mifankahita isan'andro. Raha misy biby mety mananolana aminao mety tsy maintsy antso azy ianao vao mahita vadinao hitanao foana na ray tsy hariva tokony mailaka hoe 10 minitra ihany après disadisa dia efa milamina mandray ny rano. Tsisy mpanao amainina mihitsy fa tsy maro. Marina ve zany sa tsy marina? Eny ary. Aoka zany tsy andre hoe zay ke tamin'ny alina pastera mifampialamosina mihitsy miaty zay dia mifampialamosina zay 10 minitra ihany. Ao zany 10 minitra zany arake be dia be ny afaka mitsanga ao anatin'ny 10 minitra. Za tena te hilaza aminao hoe fiaviany Jesosy ke onka ndray mpimaso le olona. Efa nazavaiko tamintsika le hoe le teny hoe ndray mpimaso avy amin'ny teny grika hoe atome de temps. Le atome ma le singa farany kely indrindra. Le farany bitika hitanareo zany raha misy hoe vy dia le vovoby iny. Dia iny vovoby iny mbola zaraina roa le vovoby anankiray dia zaraina. Rehefa tsy azo zaraina tsony izy dia atome. Tsy hita maso akory. Dia fotoana ohatr'izay le fiaviany Jesosy. Ndray mpimaso. Raha tena marina tsy ndray mpimaso fa tsy hita izay antika anazy dia loatra hoe ndray mpimaso zany fa mbola aingana lavitra amin'io izany. Tsy afaka miteny ianao mifona kivony zay dia lasa. Tsy afaka manao an'izany ianao tsisy fotoana. Noho izany alamino izay tokony alamina. Amboary izay tokony amboarina anio. Aza maray areny amin'ny ampitso ianao fa na ny avoakany anio aza tsy fantatrao. Amen. Dia ny zavatra fahatelo amarana antsika azy dia aza ampiandrasina rapitso ny fankatoavana an'Andriamanitra sy ny fiofana. Hebreo toko fahatelo dia ny 7 ny ten'Andriamanitra vakitsika farany. Dia izao milazain'ny mpanoratra ny bokin'ny Hebreo toko fahatelo 7 manao hoe
koa arak'izay lazainy ny fanahy masina hoe anio raha eny ny feony anareo aza manamafy ny fonareo tahaka ny tamin'ny fahasosorana tamin'ny andro ny fakapanatany anefitra izay nakan'ny razanareo fanahany tamin'izy antoetray ary nahitany azy efapolo taona izy koatezitra indrindra tamin'izany taranak'izany aka nanao hoe ireo dia maniasi amin'ny fony mandrakarivo ka tsy nahalala ny lalako ary arak'izany ny anianako tamin'ny fahatezerako hoe tsy hiditra amin'ny fitsaharako mihitsy izy tandremy ry rahalahy fandrao isy aminareo hanana foratsy tsy mino ka hiala amin'Andriamanitra velona fa mifananary isan'andro raha mbola atao hoe anio fandrao isy aminareo ho tonga mafo noho ny famitahan'io. Amen. Anio ny fanahy masina mihitsy no miteny ary sitrapon'Andriamanitra zany nahatonga n'Andriamanitra nanana problema tamin'ny zanak'Israely ary zanak'Israely tsy nety nanao an'ilay hoe anio zay dia ankatovo fa mbola nampiandry rapitso lasa ny fotoana tara amin'ny farany engany ao arin'ny fiaviany Jesosy mba ho maro amin'izy ireo ny bebaka araky ny tenin'Andriamanitra satria mampiemitra foana ny zavatra azo atao ny fibebahana tokony nataony anio dia miemitra foana lasa mafy ny fony ny farany. Hitanareo rehefa manomboka mamboly ianao raha mamboly ianao manana parcelle kely ianao ka mamboly dia io tany rehetra io amin'ny voalohany mitovy daholo mitovy fa rehefa manomboka angadianao zany le faritra ambolena dia asiana lalana kely amin'izay manodidina azy afaka ray volany iny lalana iny tsy mitovy amin'ity tany ity tsony fa tany ty andehandehanana foana dia lasa memafy fa le eto ampovoany tsy maninona tsony efa malemilemy tsara afaka anareny fa ny eto amin'ny sisiny na misy volatsaka ary dia tsy manina satria efa lasa lalana ny azy misy angely fotsika indraindray efa lasa lalana afafy le tenin'Andriamanitra tsy mety maniry tsony satria nahoana mampiandry foana ianao hoe rapitso ampiandrasinao rapitso foana nefa tokony anio e fantatra hoe mariny zany fantatra hoe sitrapon'Andriamanitra zany nahoana lany no ampiandrasina rapitso foana ho mafy ane le fony farany noho ny famitahan'ny ota dia ho mafy le fony farany tanareo hoe tantarany Jesosy mikasika an'le fona fafy zay ke le fo mamafy ny mpamafy tsy maintsy misy mipitika any amin'ny lalana ary normal zany tsy voakendrony hoe ao daholo fa le aty amin'ny lalana tsy aniry zany mihitsy ho avy ny vorona andany azy androany ny fiovana. Amen. Androany ny fanapahan-kevitra androany ny felana amin'ny zavatra mbola tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Misy olona anankiray fantatro tena marina mihitsy zany ty tantarako dia mpivavaka be olona io dia avy eo tsy haiko koa zay nanjo azy fa nialan-daharana izy miverin-dalana ozytsika dia rehefa miverin-dalana izy dia mba nananatra azy hoe tao ndany ianao miverina fa ianao vena fanafo ianao vena manino ianao niala tsy mivavaka ianao ndany miverina mivavaka fa tsy mety anay zany dia ozy le rahalahy mantsy aho hoe ka za zao mbola tena tsy masina mihitsy dia manahirana no any am-piangonana na nivavaka hitady an'Andriamanitra ary dia ozy hoe ka zay mihitsy angeno atonga anao masina ianao miverina indray dia tsy naleo duka azy moa dia zay zany dia tapitra ny rehefa aveo maty tampoka izy maty tsy nanana an' Jesosy maty tao anatin'ny miverin-dalana maty tao anatin'ny engane tsy fantatro tena le faran'ny fiainany tao tamin'ny tsy hay zay fotoana farany fa nihitanao fotsiny rehefa mijery le maty tsika moa tsy tena misy zay koa ny amitaoko fony teny kely hoe aza dia tonga dia malaky miteny hoe very indrindrindrina tsy very fa tsy hainao mihitsy zay segondra farany fanarahany tamin'Andriamanitra talohana fampiasana fa nalahelo satria tao anatin'izy miverin-dalana ny maty ekane mba ho hoe na dia tamin'ny fotoana farany ary mba ny amin'ny tsivony sy tany an'i Jesosy za mihina na dia efa 2 minitra ny fahafatesana ary dia misokatra foana ny fahasoavana raha fa mbola tsy tapitra ny andolany fa dia zay le izy dia hoy aho mantsy anao hoe nahoana re no ampiandrasina rapitso
androany rahalahy, rehefa vonona ianao io fantatrao hoe tsy mety ty, manenona ampiarasinao rapitso, inona ny antony? Mba hamarino amin'Andriamanitra le izy. Hoe Andriamanitra, za mbola hitoy alota fa fantako ty aloha fa tsy mety fa zao nefa ny antony. Tsisy afaka manamarina mihitsy angentsika. Satria anenonena ao anatin'ny fonao sy ny sainao ny azo fijalian'i Jesosy, ny fitiavan'Andriamanitra, ny fahatsaran'Andriamanitra sy ny famasinana. Tsy afaka manao an'izany noho izany raisy ny fanapahan-kevitra androany ny fotoana ny fiovana rehetra. Amen. Raha misy fiovana tianao tao anatin'ny ankonana, androany hovaina fa aza velasina rapitso. Amen. Zay le izy dia rehefa nisy fotoana izy avy tsy maintsy namboarina sy novaina kely tao anatin'ny fanambadiana. Tsy hoe ihany laolo rehefa makany amin'ny restaurant tsika aloha dia eo ary amin'ny resadresaka dia hovaina. Fa tonga le olona tonga tany fa tonga dia miova ianao tonga dia zao teo dia nisy zava-be vitanay tao anatin'ny tsisakadiny. Tonga dia zay ty zany zao zany ty. Vitsy zay milamina foko zao. Mbola efiany Amen. Aza ampiandrasina rapitso hoe ndao iova maty. Zany angeny teneniny mifananara raha mbola azo atao hoe rapitso. Zany teniny. Anio. Mifananara raha mbola azo atao hoe anio. Ny apitso zany tsy tena dictionnaire antsika olombelona fa dictionnaire an'Andriamanitra tokony misy amin'ity. Andriamanitra ao daholo ny amin'ny hoavy rehetrarehetra fa ny anao anio ihany ny dictionnaire anao aloha. Amin'ny fandokonao miaraka amin'ny Jesosy. Nanirantsika ary lery avana manamafeny fony hoe aza miandry apitso re zao no andro famonjena Jesosy andeka mananteny. Androany anga izy mananteny. Amen. Tanareo le mpanan-karena anankiray ao anatin'ny Baiboly ratsy koa ny fiainan'iny lehilahy iny. Nanangom-bola mivarotra. Nanao tsy haiko daholo namoly voanjo tsara maso inona nambolena dia namidy ny vokatra dia nandeha business be dia be mihitsy mikommande ny rahalahy emeny azy tena marina isan'andro izy mahazo commande foana tena ohatran'ny mampitehiteny mihitsy hoe fa ahoana koa ary tolonolo tony tsy mivavaka isan'andro nefa commande feno zay mila mitady ery dia mahazo commande ihany koa nefa. Fa isan'andro izy mahazo contenera foana isan'andro ny vokatra, miditra ny vola amin'izany rehefa tena hoe tsy ombontsony ny fitoeran'ny vokatra zany nitarana mihitsy indray compte any amin'ny banque zavatra tena ianao hoe ahoana fa rehefa tonga amin'izay ny fotoana efa tena be vola be zany izy dia hoe retraite. Tena tsy hitady vola tsony efa tsy hitako tsony zay anaovana azy ireo olona fa retraite dia namena ny zanany angamba ny orinasa akaina amin'izay tao akaina. Minana ry fanaiko, mivokisa ry fanaiko. Ozy Andriamanitra manandray ry adala kely. Androany ianao fetra farany dia ho aniza raha. Nanareo zay le rapitso. Rapitso ihany. Tsy mba nieritreritra hitady an'Andriamanitra mihitsy. Tsy mba nieritreritra niova mihitsy. Tapitra hely fetra. Androany fiovana. Aza mijery raha kotoary mbola zao, raha andria ary mbola zao, ianao sy ny tompony resana. Amen. Dia androany ianao ny miova. Na ao anatin'ny ankonanao, na ireo mianakavy samy ohatranao, rehefa mitaraikiraiky izy ozy madamo bako zay aza manaraka amin'izao valomany tena ko mandeha ianao miova. Amen. Rehefa tsy mety miova izy, avelao izy eo. Eto ambavaka sy ampaherezo ihany dia ndany ianao miazakazaka aloha. Amen. Zany tsy miandry ny tary lasa mampahery fa rehefa lasa mandeha za mila miova foana satria za te ahitan'i Jesosy any amin'ny roalanitra. Za nge te mba hiteny takan'i Paoly enganetsika mba afaka hiteny taka zany re avy asiko mafy ny tenako mangana za devozy koa faraona dia efa nitoro tamin'ny sasany aza dia ho lavaka kosa ny tena mamela mafy mihitsy miova ataoko daholo ny zavatra rehetra mba hatonga azo antoka hoe za tsy ho lavany. Amen. Androany fotoana Ufaranao zao ten'Andriamanitra izao dia ty ry havana manatrika eto amin'ny fitoerana ity. Aoka ho azonao atsaina tsara fa tsy afaka mirehareny amin'ny apitsotsika. Androany ihany. Mila manangana foana ny fiainanao amin'Andriamanitra ianao ary aza ampiandrasina ho rapitso zay azonao atao. Ankinao amin'ny foana ny fiainanao matokiny sitrapon'Andriamanitra.
tena mahaiza rehetra tena koa raha sitrapony toko dia zao. Faharoa aza miandro raha-bitso. Raha misy zavatra azonao atao. Misy olona anankiray stude manaro miteny zavatra tahaka an'izao hoe ny teny mampalahelo indrindra tenenin'ny lela dia hoe tahak'izao no tokony atao. Mampalahelo indrindra tenenin'ny lela dia hoe tahak'izao no tokony atao. Aza manamaivana ny zavatra tokony atao androany fa mety ny lelanao miteny an'izany raha-bitso hoe tahak'izay. Tompony hitantsika rehetra da tsy kivavaka.